Alohan'ny hanomboko an'izao fijoroana vavolombelona zao dia manasanao hiara hivavaka amiko mba tena hisy fanatrehan'ny tompo. Ry Andriamanitra iray zanaka ny fanahy masina, misaotra tompo ho fahety ianao misaotra Jesosy ho fanifanainao masina anao mpiteny ary apetrao eto am-bavako ny teny rehetra mba tsy hisy raraka amin'ny tany mba tonga amin'ny tsirairay avy ny afatra tianao mbara Jesosy ny fijoroana vavolombelona izay atao Jesosy itenena fanahy masina. Alleluia, amen. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona amin'i Nazareta. Zaho moa tena hoe nidevoly tena hoe nanimba ny fiainako tamin'ny alalan'ny fijangajangana. Efa nijoroako vavolombelona ihany taloha fa mbola tsy namakafaka an'ilay izy fa diva hoe niteny fotsiny aho hoe zao namatora ny devoly fa eto dia tena hiteny antsika rehetra ho an'ny tanora rehetra, indrindra antsika tanora, ho an'ny kristiana koa anisan'izay. Raha mbola antsika zany tsy ao amin'ny Jesosy na mbola tsy nandray an Jesosy ka hoe ao anatin'ny fijangajangana firaisana ralofa alohan'ny fanambadiana, tsarovy ry havana fa ny satana no manjaka ao amintsika izay. Tsy tonga zao hoe andeha anaratsy na hitsikera fa tonga aminao ny teny mba tena hoe isaintsainanao ary anafahan'ny tompo anao raha vonona ianao teo afaka, satria ny tompo dia miantso antsika rehetra, ny tanora rehetra, nizaniza ninona zany hoe ota vitanao na dia hoe efa be dia be ny ota vitanao dia mbola tiany tompo afaka ianao, tiany Jesosy hanafaka anao satria izy dia tsy tonga hiantsony marina fa ny mpanota hibebaka. Ka ninona mangija anao na fijangajangana zany na halatra zany na von'olona zany dia mbola vonona Jesosy ny hanafaka anao. Halleluia. Tao anatin'izany ry havana dia fiarahana amin'ny olona maro isan-karazany dia teo koa ny satana tena hoe tsy ny olona ihany miaraka aminao ao anatin'ireny fijangajangana reny fa ny satana koa dia miabizay anao, miaraka aminao koa ilay satana. Zavatra hitako maso zany ary ny ainako ary tiako mba ho fantatrao mba hanafahan'ny tompo anao. Halleluia. Fa isaky ny alina io hitako mitsy hoe io izy miaraka aminao, na tsy miaraka izy dia manakenda na miviolina na mampihorohoro amin'ny alalan'ny endrika maro samihafa. Ry hava-malala tena nijaly tena anaty fijaliana nandritra ny volana maro fa tena mitady an'Andriamanitra tena hoe afao atompo, afao fa mijaly. Tena nasehon'Andriamanitra na hoe tsy ho lehilahy miaraka aminao io fotsiny miaraka anao fa na devoly koa manao firaisana aminao. Fa tamin'izany fotoana izany tena nitady an Jesosy ary ny tenin'Andriamanitra ny tanako dia hoe raha ny zanaka ny manafaka dia ho afaka tokoa nareo. Izany tenin'Andriamanitra izany ry havana ny tanako fa nanafaka tokoa Jesosy. Io tena amin'ny Baiboly io dia miteny Jesosy amintsika. Tsy haiko hoe inona ny olana tena mianjady anao izao fotoana izao. Vakio ny Baibolinao. Anontany io Jesosy. Inona no ataonao amiko Jesosy hanafahanao ahy? Fa miteny izy. Fa tamin'ny alalan'izany tenin'Andriamanitra izany nanafahany Jesosy ahy. Nafahany Jesosy ahy. Ankehitriny dia olona afaka ho amiko. Fa ny tiako hatongavana amintsika rehetra. Tiako hatongavana amin'ny tanora indrindra ny tanora. Manapotika ny fiainantsika ny devoly amin'ny alalan'ny firaisana ara-nofo ary fiarahana amin'ny lehilahy maro isan-karazany. Anisan'izany koa ny fijerena video maloto. Anisan'izany koa ny fangalaram-badin'olona. Ka tena hoe tsy olona iarahantsika io ny iarahantsika fa devoly dia miaraka amintsika koa na tsy hitan'ny masontsika zany. Fa zavatra hitako zany nambaran'ny tompo ahy, nasehon'ny tompo ahy. Fa tena mahatsiravina ry rahavavy, mahatsiravina ilay izy. Ry hava-malala
andro farantsika zao dia mila miverina amin'i Jesosy, mba mila misokatra ny masom-panahintsika, mila mitodika amin'i Jesosy tsika, satria rehefa ao anatin'izany fitsangatsanganantsika izany tsika tsy niany dia voly tonga amintsika fa be dia be, tondra fanahy be dia be izy. Anisan'izany fijejojejoana, anisan'izany ny fanahy maro isan-karazany be dia be ny fanahy entina manimba ny fiainanao, ny blocage ny fiainanao, tsy isy fifaliana, tsy isy fiadanana fa problème foana ny tonga. Izany rehetra izany ambadikin'izany ry havana dia Satana, izy no milalao amin'ny fiainanao. Rehefa tsy any Jesosy moa anao dia niza dia any Satana. Ary tsika natao tempolin'Andriamanitra io fotsika io, natao tempolin'Andriamanitra ty vatantsika ty, ka raha io no simbaitsika, raha io no anaovantsika izay tiantsika atao, dia izao ny Satana no manjaka ao. Fa rehefa anao nandray an'i Jesosy, rehefa anao vonona tena hoe hiova dia an'i Jesosy manapaka anao, ary ho hitanao nefa ny fanahy masina no hitoetra ao aminao, ary ny fanahy masina hitarika anao amin'ny marina rehetra. Halleluja. Manasa anao mamaky ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Korinthiana voalohany toko fahaenina, Korinthiana voalohany toko fahaenina, andiny fahavalo ambin'ny folo. Andiny fahavalo ambin'ny folo dia milaza ny fitsangatsangana eo izy. Ny fitsangatsangana eo izy dia miahatra amin'ny tenantsika. Ny fahotana rehetra dia ny velany ihany, fa ny fitsangatsangana dia miahatra amin'ny tenantsika mihitsy io, ary manimba ny tempolin'Andriamanitra. Halleluja. Tenin'Andriamanitra nefa dia milaza hoe izay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia ho simbainy koa. Miantso antsika rehetra, tanora rehetra ny tompo, miantso antsika rehetra Jesosy amin'izao andro faran'izao hibebaka, hanantona an'i Jesosy, hiala amin'ny fahazaran-dratsy rehetra. Halleluja. Tiany tompo afaka ianao, tiany tompo vonjena ianao, satria izy dia Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mpamindra fo izy. Tsy tiany ianao no ho very, mbola mamela heloka izy, mbola manome fotoana izy, kely sisa ny fotoana, efa tsy isy fotoana be intsony. Izany mahatonga an'i Jesosy mandidona amin'izao fotoana izao, nizaniza tanora, nizaniza izay mbola voafatopatotra no any, miantso anao ny tompo ankehitriny, manatona azy fa vonina hanafaka anao. Dia voninahitra an'Andriamanitra. Halleluja, amen. Saotra Jesosy ao anatin'izany fampahirezana kely anao izany, ao anatin'izany afatra izany, dia atolotra anao koa ty hira ty hoe tanora ihany, tanora toa anao fa nanao ny fanao izao tontolo izao, nefa tsy nahita izany fifaliana izany, tsy nahita fiadanana izany, fa tao amin'i Jesosy irery ihany nahitako fiadanana. Halleluja. Tanora ihany aho, fa tanora toa anao, nandeha nakamamy, sao fiainana izao, nandeha niranirany, fanofo ihany moa, kanefa ireny namitaka avoko, nitetirano mba simbe ny fiainantsika ety, mazany isika divary sy sondrinery, lay Jesosy izay nanao ny fanekeny, mpanamoro sy mahay no kapiteny, Jesosy ilay kapiteny nay tena itoky anay mandrakiza, Jesosy ilay kapiteny nay tena itoky anay mandrakiza. Halleluja. Amen.